Izay indray antsika voatafahoana manolotra ny arahaba na tratra ny taona. Mirary ihany koa raha mirary ny soa rehetra, ny fahasoavana, ny fanambinana, ny fahasalamana etsetra. Manolotra ny arahaba tompoko kilasy tompoko vavy mpanaraka tsy tapaka ny mety ho toetry ny andro. Atolotra anao avy hatrany ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Noho ny fipetrahan'ireto tangoron-drahon'ireto ato amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika dia miova tanteraka mihitsy ny fitsokon'ny rivotra eto Madagasikara aloha amin'ny ankapobeny. Inona moa zany fiovan'ny fitsokon'ny rivotra izany? Io dia noho ny fipetrahan'ilay rivotra avy atsimo atsinanana eto amin'ny faritry ny atintany sy ny faritra atsinanana amin'ny Madagasikara iny. Io no mahatonga ny andro mbola ho maina aloha raha eto amin'ny faritra Analamanga manokana. Inona ihany koa zany fitsokon'ny rivotra izany dia hita taratra ihany koa zany aty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Madagasikara aty izay mahazo ny tsioka avy avaratra tanteraka. Io no mitondra orana any amin'iny faritra iny. Izay ihany koa no mandrafitra ny toetry ny androntsika ho amin'ny androany. Indroary atolotra anao ny antsipiriany mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Amin'ny ankapobeny aloha raha ho amin'ny rahampitso maraina dia saika azo orana tandrifon-drahona ny any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Madagasikara iray manontolo. Torak'izay ihany koa ho antsika ety amin'ny faritra atsinanana sy ny faritra vatovavy fitovinana iny. Faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia anorana raha kotroka ny aty amin'ny faritra andrefan'ny Madagasikara aty. Torak'izay ihany koa antsika ny amin'ny manodidina ny samborano raha toa ka anorana tandrifon-drahona ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Madagasikara aty. Faritra sisa rehetra moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha amin'ny kasika ny maripana kosa indray dia tsy dia nahitana fiovana firy aloha fa manodidina ny 4.0 degré celsius eo ho antsika any avakina karatra any. Raha manodidina ny 9.0 sy 9.0 degré celsius eo zany ny eo antsika eto Antananarivo sy faritry Fianaratsoa iny. Morontsiraky Madagasikara moa dia eo amin'ny 2.20 ka hatramin'ny 5.20 degré celsius eo. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia nevikevoka tanteraka aloha ny any amin'ny faritry Maheva tanàna any. Torak'izay ihany koa antsika aty amin'ny ilany atsinanan'ny Madagasikara iray manontolo aty dia hafana tanteraka ihany koa ny andro. Ho antsika eto Analamanga sy Fianaratsoa kosa dia manodidina eo amin'ny 5.20 degré celsius eo. Raha toa ary ianao hivoaka ireo firenendehibe ivelan'ny Madagasikara dia tsy adino ianao toy izao ny mety ho toetry ny andro. Ho an'ny Paris sy Johannesburg aloha dia somary andrahona ny andro. Raha anorana malefaka kosa izany ho an'ny Bangkok. Na dia somary angatsika kely koa ary ny any Milan dia hibalika tanteraka ingaby masoandro. Hibalika ihany koa ingaby masoandro raha andeha ho any Nairobi any ianao. Raha ho an'ilay nosy kely ivelan'ny Madagasikara kosa indray ary dia hibalika tanteraka aloha ny masoandro ho an'ny Maurice sy La Réunion. Anorana malefaka kosa ny any Seychelles. Hitalakotroka kosa ny andro ho antsika any Comoro any. Izay indray raha no azonay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety toetry ny andro natolotra tamin'ny tiany ity. Isaorana ianao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.